Raha hiverenana kosa ny fanampiana natolotr'ireo malala-tanana ho an'ireo traboina dia tsy nanadino ny traboina etsy Andohatapenaka ihany koa ny fikambanana mpanao asa soa Inner Wheel International. Vary milanja 2 taonina no natolony ho an'ireo fianakaviana miisa 2500. Tsy voalohany izao asa soa izao no notanterahan'ity fikambanana ity fa efa maro ny hetsika sosialy notanterahan'izy ireo. Dia nanao vary fotsiny izay. Teo aloha mantsy izay nanolotra kidoro, matelas en éponge, dia tamin'ity hoe hanao vary fotsiny satria vary no tena manahirana an'ilay olona. Izay ny antony nanaovanay androany ny vary. Dia izy ity dia fiaraha-miasa amin'ny Nerville Club avy any La Réunion koa. Izy no amin'ny fanampiana entina entina hanatanterahana azy. Fifaliana ho anay Inner Wheel Club an'Antananarivo dia international izy ity, manolotra an'ny traboina amin'ity toerana ity vary deux tonnes 450 dia manolotra an'izany izahay. Mety izay dia tsy ambony tanana fa miezaka mafy izay mbola manolotra ny fotoana manaraka raha izay. Toky no omenay fa ho atao izany izay fitsinjarana sy fandefasana izany an'ireo fanampiana ireo ho an'ireo tena mila anazy ary hiampaka amin'ireo izay tena sahirana ary tokony hahazo an'izany fanampiana izany. Dia miezaka izany izahay manome karazana hoe feedback na hoe vaovao ho anareo amin'ny zavatra nampiasaina an'ireto deux tonnes cinq de riz izay nomenareo androany ireto. Dia mankasitraka mankatelina dia misaotra sahady amin'ny anaran'ireo izay haharay sy hahazo an'ireo fanampiana ireo.